Miarahaba anao indray an, amin'ity alahady faha 26 ny volana janoary ity. Ny Rapsodin'ny Fahamarinana anio dia mitondra ny lohahevitra hoe Manova toe-javatra isika rehefa mivavaka. Ny teny fanokafana dia nalaina tao amin'i Jakoba toko fahadimy, andininy fahenina ambinifolo mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny dikanteny Amplified Classic. Ny fivavaky ny marina amin'ny firehetana, na hoe avy amin'ny fo maharitra, dia mampitranga hery lehibe na hoe manetsika fiovana. Ny olona sasany dia mandray ny vavaka ho toy ny fialokalofan'ireo malemy fisainana, na ireo tsy manan-kery sy ny tsy manana fanantenana. Fa hevi-diso tanteraka izany. Rehefa takatrao ny vavaka sy ny antony ivavahantsika, dia ho tsapanao fa tsy hivavaka fa tsy hivavaka amin'ny fahalemena na fahasahiranana mihitsy isika. Tsy mivavaka amin'ny fanantenana fotsiny isika. Mivavaka isika mba hampisy fiovana. Mihoatra lavitra noho ny fanantenana ny vavaka ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, na dia hoe hatsaran-toetra lehibe aza ny fanantenana. Raha ny marina, avy amin'ny fanantenana ny vavaka. Rehefa manomboka mivavaka anefa ianao, dia tsy maneho fanantenana fotsiny intsony fa mampisy fiovana. Tsy tian'Andriamanitra ho ao anatin'ny toe-javatra tsy misy fanantenana mihitsy isika, ka mahatsiaro ho voahidy sy voafefy. Afaka manao zavatra ary manova toe-javatra amin'ny anarany eo amin'ny toerana ivavahana isika. Rehefa mandalina ny soratra masina ianao, dia ho hitanao fa isaky ny mivavaka ny vahoakan'Andriamanitra dia misy fahagagana. Nivadika ho fijoroana vavolombelona ny fahoriana. Toy izany koa amin'izao androntsika izao. Mandaitra ny vavaka ataontsika. Noho izany, tsy maninona izay toe-java-misy, mivavaha. Lazain'ny Baiboly fa ny vavaka mirehatra ataon'ny marina dia misy vokany lehibe, ka mahatonga azy io ho azo ampiasaina amin'ny heriny lehibe sy mavitrika amin'ny asany. Mivavaha araka ny Tenin'Andriamanitra, ary ampiasao ny fahefanao sy ny fanapahanao ao amin'i Kristy. Ampiasao ny anaran'i Jesosy, ary ovay izany toe-javatra toa tsy misy fanantenana izany. Na mivavaka ho an'ny tenanao ianao, na ny olon-tianao, na ny firenenao, na ny famonjena fanahy, na ny fampandrosoana ny filazantsara, dia mivavaha amin'ny fahatokiana noho ny fahalalanao fa manana zo ho henoin'Andriamanitra ianao. Nasainy nivavaka izahay satria mamaly vavaka Izy. Nasainy nivavaka isika satria mamaly vavaka Izy. Aleloia! Ialao ny fihevitry ny vavaka ho toy ny safidy farany na zavatra ataontsika satria Tsy mahadinika na tsy manan-tsafidy isika. Tsia! Rehefa mivavaka isika dia mandray andraikitra. Izany no fomba entintsika manova ny toe-javatra sy mamoaka ny herin'Andriamanitra mba hampisy fiovana sy hanorina ny sitrapon'Andriamanitra eto an-tany. Aleloia! Asaiko anao hamerina an'izao vavaka izao amin'ny fandresen-dahatra tanteraka.